Hagnano le valiny lalao zay nataontsika tamimaly, le hoe mahazo 100 000 ariary zay olona mahavaly an'le fanontaniana napetrako ny moaly. De agnatin'le olo mahavaly le fanontaniana, de mbola misy tirage au sort, de mahazo 100 000 ariary le gagnant am'le tirage au sort. De asitsika bonus kely izy ty e, asitsika bonus e, asitsika bonus na 50 000 ariary atsapaka amizay zany, mba olona roa zany mahazo. Le mahazo voalohany zany a, le mahazo voalohany zany a, mahazo le mahazo voalohany zany mahazo 100 000 ariary a. De le mahazo faharoa ataontsika 50 000 ariary, 150 000 ariary à partager zany, 150 000 ariary à partager. Mba ataovy mahazo amizay fa invité ami be de be. Hitantsika eo hoe iza le mahazo an'le 100 000 ariary zay tena tsara vintana mahazo an'le 100 000 ariary. Hitako loha réponse nareo rehetrarehetra ao tena hoe presque nahavaly an'le fanontaniana daholo e, presque nahavaly an'le izy a. Valiny lalaontsika noaly zany a, ny toerana nitsangatsangananay tamimaly a. Aleo aloha sorona ty lunette ty a. Ny toerana zay nitsangatsangananay tamimaly dia Parc Cazella, Parc Cazella Maurice. Oui, c'est pour ce soir. Parc Cazella. De ny toerana zay agnanaovanay spectacle, ny toerana zay agnanaovanay spectacle androany dia Break Rose Hill zay anaran'le salle anaovana an'le spectacle, Break Rose Hill. Manomboka 22 heures ny spectacle io. De be de be ianareo nahita ny valiny, ka noho ny afalimpoko amin'ny fandraisanareo anjara be de be de anome bonus 50 000 ariary za am'le faharoa. Zany hoe manao tirage au sort zany tsika zao a, mahazo 100 000 ariary zay tsara vintana zay mahazo an'le izy. La atao akitsapaka en direct eto le izy, de ny deuxième omentsika 50 000 ariary. Fa za manao zavatra matezitra ana fa raha tezitra eto za mbola manome bonus indray. Oh. Ah, raha tezitra eto za mbola manome bonus a. Aza magnano raha matezitra ana mihitsy fa raha tezitra mbola manome bonus indray. 100 000 ariary alefatsika amizay zao a. I-connecte amin'ny téléphone, hiditra amin'ny pageko za zao amin'ny téléphone Ayona Edge a, amin'ny téléphone Ayona Edge hiditra amin'ny pageko a. Efa lava be le voloko a. Hiditra amin'ny pageko za zao a, de anao akitsapaka amizay sika en direct eto io. Aloha za hipetraka mihitsy, efa vita nge le jeu tamaly zao, efa manao akitsa ah namaly anareo. Mety anjaranareo, tsy haiko fa ty moa zany tsisy kiatrano an-trano fa zay mahazo ihany, zay tsara vintana no mahazo eto a. Io a, io ny pageko io a. Asa aloha fafafana kely ty sy mosy angala mosary izy azafady, azafady. Io le page a, io zao 13h18 aty Maurice zao, 13h19, 13h19 any moa zany a, midi 19 any amintsika any, misy décalage une heure. Voilà, madio tsara ny caméra a. De hiditra amin'ny page za io moa directako io zao mandeha io a. Izy de direct ty moa le sary tamin'ny any ito, le lalao ito, le lalaontsika tamimaly. Donc karaha mandeha flou comment izy ty, sa somary zao. Afficher la suite. Igny le izy de hiditra amy commentaire. Zany hoe misy 10 275 000, ah, 10 275 ianareo a nandray anjara amy commentaire io zany, 105 ny partage, 10 277. Mahay mitombo ihany le izy, mbola misy vo miditra ndraiky koa zao nefa efa tapitra ny kilalao. Asa cliqueko ty commentaire ty a, de io a le commentaire rehetrarehetra io, le commentaire rehetrarehetra moa zany. Ah, hitanareo io ny réponse n'le izy a, ny fanontaniana tamin'ny maly le parc ny andehananay a, parc Kazela aty Maurice. De ny soirée atao androany oa ao amin'ny Break Rose Hill, manomboka 22 heures ny soirée aty Maurice, île Maurice. Voilà, de lasa amizay tsika. Misy olona anankiray zany moa saiko miteny hoe nombre mitenena ato, misy mpikarakara a ato izy a. Manonona anao hoe nombre fotsiny au hasard, nombre tonga amin'ny la tête-nao. 11, 11, nombre au hasard tonga amin'ny madame mpikarakara ato, madame Admise, madame Admise. De atsika zao icompte a 11, ampiakariko ty a sans arrêt a, ampiakariko ohatran'izao a, de rehefa mijanona amy 11 eo le izy a, hitatsika hoe iza le olona na azo an'le izy amy chiffre 11 io. Raha namarina an'le fanontaniana zany amin'io chiffre 11 io, mahazo izy, fa raha tsy namarina, mandeha indray ny chiffre, manao akitsapaka chiffre hafa indray tsika. Ok, lasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 11 11 ty le tratra farany io a. Tatiana Ravelonjanahary, ilay nitsangatsangananareo androany a tao amin'ny Kazela Park Maurice, de le concert rapitso Break Rose Hill. Bravo be ho any Tatiana. Tatiana izy le nahazo a, Tatiana Ravelonjanahary ya. Igny capturegna, de i Stefano moa zany assistant koa maka ny contact anao a, mandefa an'le vola aminao a, satria izy zany a Madagasikara efa vonona ao ny Orange Money nao a na MVolanao a, alefa aminao a 100 000 ariary. I Tatiana Ravelonjanahary no nahazo an'ilay loka. Bon, bravo be ho an'ny Tatiana. Ah, tsisy nampatezitra ana, tsisy nampatezitra ana. Raha vao misy mampatezitra ana eto, asiko bonus ty a. Ie, bon, noho atsika be dia be nandray anjara, ohatrany hoe tsy rariny zany raha ohatra hoe olo anankiray ihany mahazo, de asiantsika bonus de 50 000 ariary ndray le izy. Asiantsika bonus de 50 000 ariary a, aniraka iza moa manarany madame Diary. Iato misy madame Diary a, ome chiffre zay mandalo amin'ny lohanao fotsiny. Sept, sept. Ty zany bonus 50 000 ariary a, chiffre 7 avy amin'ny madame Diary. Icompte ndray atsika chiffre 7, zay hijanonan'io chiffre 7 io a mahazo. Iza ny porte bonheur am'izany chiffre 7 izany? Lasa ndray tsika: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aiza ny gadona ny Aisha Jami? Aisha Jami zay sady super fan hony izy ty ato a. Toerana nitsangatsangananareo a, Pazela Kazela Park, tany anaovana concert rapitso a ao amin'ny Break Rose Hill. Bravo Aisha Jami. Igny Aisha Jami a nahazo premier, nahazo bonus de 50 000 ariary. Efa nahazo le voalohany teo, nahazo 100 000 ariary a, de Aisha Jami ndray zao a nahazo an'le bonus. Aisha Jami, raha ato anao a, efa miravoravoa fa nahazonao a le bonus de 50 000 ariary. Bon, mbola malala tanana kely tatitansy a, asitsika bonus farany amizay ty zany a, bonus tena farany ty a, ataontsika 40 000 ariary, 40 000 ariary. De za ndray olona mbola tsy nanao andray anjara ato ndray a, Madame Elna, Madame Elna miaraka amin'ny tomaty tsara tare a, tomaty menamena sahalan'ny tonsy mena. Bon, milaza chiffre zay mandalo andohanao fotsiny a, chiffre tonga de 10 sur 10 zany. 10 ndray ony a, ty ndray a le bonus farany a, 40 000 ariary, 40 000 ariary a, 40 000 ariary. Bon, 40 000 ariary a. Aisha, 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 Aisha Jamile nahazo teo a. De zao ndray atsika chiffre 10, ikonty 10 ndray atsika zao. 10 a, 10 a, vonona daholy a. Ampiakariko engakenkana ty amizay satria marobe le commentaire mankony, 10 000 commentaire mahery a. 10 a, andeha ndray zao 10: 1, 2, 3, 4. Ah, mbola tsy lasa iny, mbola tsy lasa iny. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iza ny anarana tena mipoitra eto? Miala Andria, je tente ma chance izy. Parc Kazela izy le toerana, Break Rose Hill ozy a ny concert rapitso. T'as tenté ta chance, nahazo chance bonus de 40 000 ariary i Uala Andria. Uala Andria nahazo bonus de 40 000 ariary. Bravo be ho anareo anankitelo zay nahazo. Ny voalohany nahazo 100 000 ariary a, ny faharoa nahazo 50 000 ariary a, ny fahatelo nahazo 40 000 ariary a. Zay ny kilalaontsika androany, kilalao soirée Maurice, salle Break Rose Hill, soirée commence à 22 heures. Ny kilalaontsika manaraka latsinainy na talata eo ngambany atsika manao kilalao vaovao ndray a. Efa toroko eto sahady a ny kilalaontsika manaraka. Ino moa zany a ny gagnante a, gagnant a ny kilalaontsika androany a? De ny kilalaontsika manaraka ndray zany a, meilleur fan, kilalao meilleur fan. Kilalao meilleur fan io zany a, milaza anao mampa meilleur fan anao hoe io mbola tsy eto a, fa amy lundi tsika manao anazy a. Eo za milaza aminareo hoe inona daholy a, de teneniko eo a ny loka ho azontsika amizay meilleur fan zay a. Mety possible ho an'ny mety possible iPhone, mety possible téléphone, mety possible vola, mety possible tsy hay e. Eo antsika mahita anazy fa mbola ho avy ny lalao manaraka. Restez connecté, restez branché. Le nahazo teo igny, je tente ma chance là. La première. Ça, c'est la première. La deuxième. Non, la Non, dernière. ça, c'est la dernière. Deuxième. Dernière. Première, c'est qui? C'était Tatiana, Tatiana. Voilà. Donc, avy ny kilalaontsika magnaraka, restez connecté, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous fa mihetsiketsiky be page-tsika to ato. Maro be raha andeha ataontsika ato, maro be karazagna kilalao andeha ataontsika ato. Olo mbala tsy abonné, incitez vos amis à s'abonner. Moi, lela mako s'abonner. Moi, toragna. Azafady. C'est pas ma langue maternelle, hein. À s'abonner sur ma page. Voilà. Donc, incitez vos amis à s'abonner sur ma page drako aby fa mihetsiketsiky be atsika ato ato, marobe karazagna kilalao andeha ataontsika, marobe karazagna soma andeha ataontsika ato amin'ny page ato, ke midira nareo, abonné nareo. Telo nahazo niany, na raiky nahazo 100 000 ariary, Tatiana Ratovonjanahary ya, de araiky telo tsy azoko honogno tsara agnaranandreo teo igny. Firy agnaranandreo teo igny? Volaniko farany tsao nareo tsy azonareo honogno fo. Tatiana. Tatiana. Ravelonjanahary. Ravelonjanahary, de bakô amizay Aisha Jami. Aisha Jami, bakô Yual Andria. Yual. Andria, voilà, 100 000 ariary, 50 000 ariary, 40 000 ariary, voilà. Donc bye bye amy magnaraka ndray. Azadigna code promo mena amy Taptap Send. Anao koa ndefa vola, code promo mena, azahoanao bonus 5 € en première envoi. Voilà, chers amis, bisous bisous, restez connectés. Rendez-vous tsika Maurice eto niany haligny mafana soirée niany. La soirée, ça va être chaud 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 bouillant, les amis. Voilà, ambiance tsisy karaha io koa. Aza mirater occasion anao e, fa mahita ratsika niany ty. Bon, zegny le raha. Bye bye, bisous tout le monde. Tongava maro. Ato maresaka, ato maresaka. Tongava maro e. Tsatsato maro. Misy brochette, misy raha jiaby. Tsakitsaky fa.